Ka raha ohatra ka ny statistika zay voarainay, ary mbola hihoatra noho izao, ary hihoatra lavitra noho izao ny zava-misy, dia misy olona eo amin'ny 12 zao nefa fantatra fa maty. Raha ny olona traboina am'izao fotoanantsika miteny zao, efa tafakatra any amin'ny 490 400, 40 790 personnes. Dia ny zavatra natao, nandefa hélicoptère atsika androany maraina, efa tonga tany Mahajanga, nanao ny évaluation ary manao ny coordination sur terrain. Anisan'ny tena voa mafy ny ao a Mahajanga 2, any Mahajamba. Anisan'ny voa mafy am'izany ny ao Mampikony. Anisan'ny voa mafy an'izany ny any Ambatondrazaka, Alaotra Mangoro, Tanambe. Efa tafakatra ambony sy ambony ny taha raha am'izay anina zay. Fampitandrenana faran'izay entitra, miangavy ah itsika namana ny démembrement ny BNGRC any amin'ny toerana rehetrarehetra, rehefa mahazo alerte avy aty nareo de tokony ho strict amin'ny fampiasana ny fampiarana ny consigne sy ny directive zay omeny BNGRC.